Dia faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Matanjaka indray ny ala izay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vokatr'izay dia somary andrivondrivotra ny amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo, tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny tendrony atsimo ity. Toy izao ary ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina indray ho amin'ny rahampitso fahatelon'ny volana novambra 2017. Ho amin'ny maraina dia andrahona indray ny andro ny aty amin'ny faritry ny tendrony avaratra, tahaka izay ihany koa any Melaky, Soalala sy Mitsinjo any. Anjombona ny andro any Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany any. Hanorana malefaka mandrakariva kosa ny faritra Sava, Analanjirofo ary ny faritr'i Toamasina iny. Hisy ny erika manify Any amin'ny faritra Alaotra Mangoro any, hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Analamanga, Mahanoro, Marolambo ary Ifanadiana. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona indray ny any amin'iny faritr'i Sofia iny, mahazo ny any amin'ny faritra Itasy Miandrivazo, Atsimo Atsinanana sy ny faritr'i Taolagnaro iray manontolo. Hanorana malefaka kosa ny Sava, Analanjirofo sy Toamasina. Andrahona na anjombona ny androny amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, ny atitany amin'ny faritra Atsimo Andrefana iny ary hibaliaka be ny masoandro na hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana notombantombanana indray ho amin'ny rahampitso dia tsy dia misy fihetsehany firy. Ho amin'ny maraina izao dia 13 na 15 na 16 degre celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mananika hatrany amin'ny 37 degre celsius ny maripana ambony indrindra, izany hoe nisy fiakarany. Hitantsika mandrakariva any Antsohihy ihany. Ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga moa dia manodidina ny 35 hatramin'ny 36 degre Celsius. Raha hiampita ranomasina ianao dia hifandimby indray ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg any. Tahaka izay ihany koa any Bangkok sy ny any amin'ny faritr'i La Réunion, Norambaratra any Comores sy Seychelles. Anjombona ny andro ny faritr'i Paris, baliaka be ny masoandro any Milan. Hanorana malefaka kosa ny faritr'i Maurice. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 12 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny 5 ora hariva mahery 53 minitra. Dia izay izay indray no azo naroso anao. Raha mila fanazavana fanampiny dia manasa anao hitsidika ny pejy Facebook-n'ny Météo Madagasikara na ny tranonkala dia ny www.meteomadagascar.mg. Mametraka ny mandra-pitafa tompoko.